Malahelo aho milaza aminao fa mahafinaritra ny aty. Malahelo aho milaza aminao fa mahafinaritra ny aty amin'ny Tometal. Tometal. Efa fantapantatrareo zay fa misy an'izao koa kay eto amin'ny tanàna. Tena anao ohatr'izao aty Fa tsy hoe le avy amin'le inona moa le tsikelikely ery e? Tsy le ohatran'le eny. Atsy aleo tsy miteny fa sao dia misy mananonanona. Sao dia misy Billy Black. Fiainana kely andeha atao amin'ny Tometalisation ato nareo ao. Hitanay mijerijery aho. Sady misakafo maraina koa zay zao dia Misakafo maraina kely ohatry ohatran'le any aiza moa? Eny fa tsy tenenina ao fa sao dia mananonanona. Dia milalahatra kely mofo gasy ery ela be adiny firy eo hoe milahatra. Eo elah miandry eo elah fa ny aty to dia misy lera hoe Hoe andro 10 aho dia miandry a. Aty to dia misy hoe amin'ny 7 a, to dia fony elah amin'ny 7. Ny olona efa misakafo fa zay nahita iny taraiky. Andao ary aloha fampijerijerena. Rangahy aloha ampisehoana kely. Rangahy aloha tazomina lava elah mafohifohy. Alefa zao rehefa akaiza moa zany ty de aleo atao an'le mampitapy. Atsy avadika eny fa eo. Etsy aloha, etsy aloha. Zao zao petit. Zao zao, zao zao repas matin anay. Repas matin. Repas matin anay. Ary to sao dia teniteny eo indray be dia be. Dia ny ankizy, ny ankizy miaraka ato daholo zany zay zao. Aleo atao an'le mampivadibadika atidohan'ireo. Aty zay dia aty amin'ny Tometal dia miaraka amin'olona be dia be, misy contre jour koa ato. Tometal Mahamasina sao dia misy. Tsy milahatsa ato mihinan-kanina fa zay ara ho any endrasana. Fa ahoana aloha sakafo? Elah indray ny endrasana. Ena zavatra tsy haiko, tsy haiko. Inona izy teo? Tsoka. Tsoko, tsoko. Izao ny sakafon'ny ankizy eo io. Ireo. Aiza? Atao mitony lavadava. Atao mitony lavadava koa. Samy makamaka ny anazy. Io. Iny dada maka vary. Io dada maka vary. Ny dada to dia anankiroa mihitsy. Hay anankiray ihany. Anankiray ihany fa Tena faly amin'ny tena Tena faly indray hoy ny dada amin'izany. Fa diso hoe be izany. Dia mba mitsiditsidika aty amin'ny Tometal aty eto Mahamasina eto no misy anazy. Tometal Mahamasina. Mahamasina. Milay be ato e. Fialamboly azo, rivotra azo. Misy piscine koa ato an'izay any. Misy piscine atsy ambony atsy piscine. Misy piscine koa e. Tena milay ato e. Tena milay be ato fa zay tsy hiteny intsony hoe ahoana fa zay aloha efa. Misy hanina koa ato, inona ascenseur. Ah? Misy baoritra miakatra ohatran'ny latsaka ao anaty baoritra zany dia miakatra. Zay mitsam zao nisy fotoana tapaka ny jiro tao anatin'ny tao tantara. Efa tsy nampiana vidéo fa saika hitomany indray Youngs.